Rustamni from the Paifana Kusante when even Italian cabinet and secretary Panzakana Medid and Zandarmari Pirinina, ni Italy cabinet of a vote, the Azombar, Fatsi Hefaifan on the Lalanamar, Rayom Nizaisiat ni Ramera Milezain was it. Ni colonel Landjeman Piadana Farn, Italy cabinet of a vote, ni vous secretary Panzakana Medid and Zandarmari Pirinin, Izun Mandibu, Ipaifan and Juan Denny Brown, secretary Panzakana Medid and Zandarmari Pirinin, Tempitungul. Nivoka tamin'ny akademy miaramila, major tamin'ny andian'ny faraiky ambifolon'ny colonel Andriamampiadana Faly. Efa nitana andraikitra maro teo amin'ny miaramila ny tenany tao anatin'ny valo amby telopolo taona na miaramila azy ary efa tare jeneraly teo anivo ministeran'ny fitaterana ihany koa. Laza vavonina hitondra ny traikefany etiny anatsarana ny fitantanany ny ovin'ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimarim-pirenena ny colonel Andriamampiadana Faly. Ny zavatra hoe entona vaovao ngamba tsy de misy vaovao fa ny traikefa zay efa nananako tao anatin'izay valo amby telopolo taona ny sakizay no entiko anampiana ny sekretera mpanjakana miadidin'ny gendarmerie. Ary indrindraindrindra moa zany a eo amin'ny fanajana ny reo texte mialatsiny amin'ny tempratra rehetra zay misy karazany maro ny texte tato anatin'ny gendarmerie atao manomboka amin'ny décret mikasikan'ny gendarmerie zany a 63-253 ny service intérieur fa na ny fomba rehetra fanatanterahana ny asa tamin'ny gendarmerie dia efa voalindra ary voalamy mazay ny mahazandary ny zandary a fanarahana texte zay no entiko anampiana azy a traika efa nanak'izay fa tsy de hoe misy zava-baovao akory. Momba ny eo anivon'ny zandarimarim-pirenena trano ny zoma enina ambin'ny folo meo avy izao no anatanterahana ny famindra-pahefana eo amin'ny lehiben'ny komandin'ny zandarimarim-pirenena teo aloha ny vaovao lanonana izay hototsaina eny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina manomboka ny folo ora maraina.